Yeah. 101. Ambadiky ny lapa faratapa. 2020 asa soratra. Yeah. Ha. Yeah. Ba, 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 ba. Iraikitro tantara ny asa soratra ary bandy tandremo sao de tara fa ny ora miodina mitambatambatro de taona mandeha fotoana mandeha mila mandroso bandy ka petro ny asa soratra frete ataovy am'le bon qualité be ny bomba andravany toetsaina mbola bomba neto mada kanefa rehefa kobo fa tsy vita tsodrano amenanay zay koa mbola eto raha mbola fony fony fi amty revy ty rosy foana hatrany hatrany hatreto alohany ty sanatry raha ny amadika mbala fa mandraky zay satry mialy nefa kosy niainga tany ampiandohana papa fanatsana ho an'lay efa hatry teo mbola tsy miapa teo an'la fo tonga le asa soratra ary sandry atao mafesa tanja mba ho tonga ho fetiny se cause rehetrarehetra. Efa mamantona ny alina mbola tsy manaiky fa mampandipenina nefa tsy artiste faly anenjika album mozika tsy andraisam-bola ho nintsy blème satria ny zavatra omena fotsy de ilaina tambiny iado andrary ny tanjony fiverenan'ny olona ray amin'ny fanantenany indray ny tombony reo politisianina manao tsy norma raisina amin'ny voziny aleo ho tsapa amin'ny fampanoratra koa manana mokiny 101 200 manao angaretina andodina andreo mponina mandry manana aretina ho anareo fatra-pandevitra sy reo misoloko tompon'ireo natahotra ny elany de nanaraka ny heviny ho andreo madinika mitrongo vao mihinana sy reo olon-dratsy manafiky le manatina velondrirana asiko ty andrangitra ihany ny toerana ny lalovany ho tsiaro fa nanao ny vitako anandritry ny fandalovako. Raha samy ampandry tany te safidiny anay ry papaneo ambony papsa azafady aminareo fo tifitifitra fa ty efa zay mihitsy nanoratana ny ty asa soratra ty lalibaka 101 200 gody fetsy maka naterako tantara eto amity tantara mainty kolotsaina lesneka kolotsaina lesneka. Miasa mikolo mikary kiasy hanatsaro lavorary mandrary soratro tafina lokomdrima siransaina sary nyteny fampitana mamola volo tandalàna asa soratry ko no mampatsiahy mankonosy teo nefaliana te alala zava-nisy ny tranga ngambisany taritalany anao nameno mipanga ngiady ezasy ny asa soratro ny tokotelo na andro fampiaky ny isan'andro raha tsy eo ndray de roa arony tsy eo de ray miry manokona tsisy kitay ka ity ny anjara brika mpivondrona fiarahamonina io ray apinga ny penina ponina any eo tanina manoratra tsy akitsanina manoratra mandra-pilamitsaina manao zay tratry ny aina manafatra miezaka nokanto mba ho fentsona de tsy ho lafatra azy toy ny tolona. Raha samy ampandry tany te safidiny anay ry papaneo ambony papsa azafady aminareo fo tifitifitra fa ty efa zay mihitsy nanoratana ny ty asa soratra ty lalibaka 101 200 gody fetsy maka naterako tantara eto amity tantara mainty kolotsaina lesneka kolotsaina lesneka. Laingam-panahy atao anaty sela no mirafitra manosika andalana natioran'olombelona ty ambany masoandro mitanky avadibadiky mpitolela lohany andrapenina sy papisa mifatoka mikaroka haim-panahy ambony bitipompapy nkianja be midadasika fefa vita tomboka vatsa tamin'ny taranja kolotsaina tsy mitapoka any aty rapy hatrany ampaladia popy hatrany akatoka manintona masarika ny are-tsaina hitondranao vetivety aty amin'ny tontolo mahafinaritra ary hipetraka nisa lova-tsofina sy vaka abika hoentin'ny akama miatrika amin'le fiainana sarotra tsy azo lahy itifirana ohatry ny tora-bato verina avy any an-danitra atsarova lany anarako indreo fa tsy mitapisa tampoka rano mainty efa nafafiko midika fitohizan-drafitra matra ambantany tsy mivadika ary mbola tsy hitovovoka ny herijika raraka na mafy ny asa soratra mafotaka ao atosaka tsy mitomany andatsaka ianao trombalany ataoko ohatra donakafina analakely avy hatrany de eny ambovolana kozy vatana basy aty fitiavana ka tsy Asamanay fa ho ataoko tsisy raraka ny hafatra taterina tifitifitra fa raraka fô fiatombohany sao fa mbola ho ela fô isaraka nefa koa io arakaraka zay sopatra zay mingany tsy maintsy ho tontosa ankingany mipoaka alohany zay miditra tsy mingany eto amity tany any mifesina tsisy andigany lalàna navoaka matsinkeo na fanjakana ansana rery any any fahefana haitraitra ny ansanak'olombelona fa ny lahatra sy ny didy an'Andriamanitra aza atao tsinitsinindreo mahantra fa tsy manenina velively anao raha mba miantra ny ory ao anatin'ny tontolo ny arafony asa fila ho antsakana ny fitiavam-bola mampapovo fa mandetika io raha tsy zakany loha fa toy no mikaka namana tokony ho tafa fa tsy sakanao ny falinatry ray maka tody mavesa tanja mety efeny amin'ny tava ohatry ny hoe taka mandratra mampijaly ary koa marary. Raha samy ampandry tany te safidiny anay ry papaneo ambony papsa azafady aminareo fo tifitifitra. soratra fa ty efa zay mihitsy nanoratana an'ity asa soratra ty lalibaka 101 200 gody fetsy maka naterako.